Atsangano ny saina fa ela nitolomana. Atsangano ho mariky ny fahavelomana. Atsangano io fa fiandrianam-pirenena. Atsangano hilazana faratampom-pahendrena. Atsangano, mijoroa sahia anatontosa, ry olom-pirenena manan-jo aza kanosa, ianao no hanohy amin'ny vinam-pandresena, hanandratra any lavo hitraka ny firenena. Atsangano ho tazanin'ny mpandalo izay hijery, tandindon'ilay afo dia ilay ilo tsy very. Atsangano ho tahafin'ity tanindrazana. Hanaitra ham-po sy handrehitra fitiavana. Ianao no fianarana ho ohatra tsara, hanova toe-tsaina an'i Madagasikara hialana amin'ny fomba fanao mahazatra, manangana saina, misoroka vono olona sy ratra. Amin'izany ny filaminam-bahoaka tsy ho rava, atsangano ny saina hasolo ny vava. Izany no demokrasia ilay dradraina hampandinika ireo izay rehetra misaina. Tsy mila tabataba, tsy mila miteny, fihetsika tsotra tsy fahita ombieny. Mitohy ny tolona, miandry anao ny firenena. Fa kitay lavitr'afo lay fahaleovantena, atsangano ny saina. Mpanoratra, Abel Rajoro.